vitany répétition générale ho an'ireo ekipa anankiroa izay indrasitsika tanteraka Real de Madrid sy PSG Paris Saint-Germain hiatrika ny 8e de finale match aller rapitso talata. Iza daholo ireo joueur clé, iza ihany koa ireo tsy de tena azahoana antoka ary inona mety pronostic atsika amin'izay lalao rapitso izay. Isorana aloha ianareo sady arabaina manaraka hatramin'ny farany ity fiandarana ity dia hitsambikina avy hatrany ao anatin'ny vokatry ny 450 au malady isika nahitana tarehimarika 2 8 46 50 535 omaly ihany koa diany 35 22 27 29 ary 6 mahery ny 2 tapitrisa ny totona miandry anareo ho an'ny 535 raha tokosaka 20 tapitrisa ariary ho an'ny 450 milalao vary. www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Hey, sambatra izy. Sambatry. Mahazo, sambatry. Avy avy mahazo arivo io PMU natakodravina aza misy misava hatrany omaly ny zavatra tena nahagaga anay dia nisy ireo nisava ary nahita nisy olona efatra nahazo gros gain tamin'ny PMU Paris Quintet 261 dia ho tanisaina aminareo taizao avokoa zany olona izany ary reto ny vola azony. Voalohany dia namana anankiray ny lalao tao amin'ny casino fo Marly Antaninarenina ny lalao izy ary nahazo lela vola nitentana 26 millions 662 100 ariary. Ny faharoa kosa ny lalao tany amin'ny galana Loarano nahazo lela vola mitentana hatramin'ny 24 millions 403 800 ariary. Mpilalao fahatelo nahazo tamin'ny omalady dia lalao tao amin'ny Barzala ary nahazo lela vola hatramin'ny 23 millions 749 300 ariary. Ny gros gain farany izay lalao tao amin'ny guichet amparafara vola dia nahazo ihany koa lela vola mitovy amin'ny tentina 23 millions 749 300 ariary. De mino hoe misy olona zao ny atokantranony latsaka mihitsy ny sokany hoe inona re zany vola be dehibe zany dia hoy hoe mety rapitso ny anjaranao dora avy hatrany ary hiarakantsika ao Paris Vincennes rapitso talata iady ny amboaran'ny Château Gontier eo ambony atelier mirefy 4 metatra raha tsika amin'ny 4 minitra tolakandro eto Madagasikara ary masferany pistatsika amin'izay fotoana izay. Reto ary mpanday anjara ny base de ny 15 francs Nivar 12 Robin. Événement mety tsara vitana kosa ka iotra ny hafa ny 9 Lagadec 7 Jean-Michel Bazir sy ny 1 Pacha. Outsider Sendayare 4 Écrafin 2 Francouvry ary ny 6 Locan. Ratsy kosa ny fanantenana ho an'ny 3 Midbled 5 Jean-François Séné ary ny 11 Le Canu. Fanny favori atolotry ny Bet 261 ho atsika de ny 15 Franck Nivar 8 David Thomain 12 Robin. Coup de cœur ho an'io farany io. Quintet Paris tadio tsara de resa tsoratra ny 15 12 8 7 13. Misy ilay atao hoe gagner plus ao amin'ny Sportybet ny Bet 261 raha milalao multiple 5 ianao dia mety hitombo 5% volanao. Raha milalao multiple 6 na 7 na 8 ianao dia mety hitombo 7% vola ho azonao. Raha milalao multiple 9 ianao na 10 dia mety hitombo 10% vola ho azonao. Raha milalao multiple 11 na 12 dia mety hitombo 20% vola ho azonao. Raha milalao multiple 13 na 14 na 15 ianao dia mety hitombo hatramin'ny 25% bezon vola ho azonao. Ireo match rehetra ireo nefa dia tokony manana koty mihoatra na mitovy amin'ny 1,20. Tadio fa arivo ariary dia ahafahanao milalao amin'ny Sportybet nefa mety azonao vola hatramin'ny 10 tapitrisa ariary.
sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery rehefa hita fa naratra i Karim Benzema aty anatin'ny fotoana efa akaiky sy manatombotra nefa tsika no huitième de finale match aller ifandonana amin'ny PSG nanova stratégie avy hatrany Carlo Ancelotti ka tamin'ny répétition farany zay hita tamin'ny lalaovany tamin'ny Villarreal fakomaly dia nanao ny titularisation ny Gareth Bale izy Gareth Bale zay efa tsy nilalao tsony tao anatin'ny 10 volana sy herinandro be izao fa napetraky Carlo Ancelotti izy nazany na zany nanao zay farany heriny izy ireo fa hita hoe aotra no ohatra no nisarahany Real de Madrid sy Villarreal fantanina raha mipetraka dia ny hoe ratsy milalao Karim Benzema anahoana mety situation amin'io rapitso io satria efa vonona tanteraka ny ekipan'ny PSG fataro tsara fa ny PSG aloha zany hatreto tao anatin'ny match ny Champions League nanomboka tamin'ity taona 2024 sy 2025 2 buts encaissés ihany zany hoe baolina roa ihany mbola tafiditra teo amin'ny PSG zay manana ny gardien de but Donnarumma sy Keylor Navas anahoana mety ho toy ihany mafy dia mafy ny défense ny PSG akoatra ny défaite tamin'ny Nice farany teo zay nararaka azy ireo tamin'ny Coupe de France dia hita fa tena mitazona tanteraka ny défense ny PSG raha ny mpilalao clé aloha zany hatreto Modric Lucas Modric zay tena hita fa tena trésor précieux tanteraka mihitsy ho an'ny PSG ho an'ny Real de Madrid natao naka aina izy tamin'ny sabotsy lasa teo mba ahafana miconserve azy amin'ny manana io amin'ny talata io mety ho hitantsika ao avokoa ireo trio zay efa nazatra Lucas Modric ary miaraka amin'ny Casemiro sy Toni Kroos fa niany amin'ny lohalarina kosa zany numéro 9 raha sanatria tsy eo Karim Benzema petraka amin'ny fanontaniana indrindrandrindra ny PSG tao à Parc des Princes mbola tsy resy mihitsy tatao anatin'ny confrontation eo amin'ny roapolo eo raha tsy diso ny tenako dia hita tanteraka fa patron à match ao amin'ny ity pelouse ny Paris ity zany i Mbappé mety anahoana izy raha zay manokana aloha dia mahita hoe aresy PSG rapitso manana koty izy izay 2,00 hiatrika ny lalao ihany koa Manchester United eo milarina fa 10 izy amin'izao fotoana izao raha araka ny classement fatary fa hiadivana tanteraka aloha zany ny efatra voalohany na ny 4 première mba ahafahana mahazo antoka tanteraka ny resaka Champions League hiatrika ny Brighton of Albion izy makany Manchester tsika mazava ho azy tsy maintsy manao ny ezaka farak'izay atao Cristiano Ronaldo na dia ary ny fahalemena miaraka amin'ny Rangnick manana kotsika 3,26 raha samy tavavoaka i Paris Saint-Germain sy Manchester United avy hatrany ary dia omenanareo fanontaniana iza no alainareo amin'ireo match rapitso ireo L'autobet dia manolotra mantsika ny multitirage combi million 4/50 fa ino zany fisariana maromaro zany hoe hitombo bebe kokoa zany ny vitana mazava ho azy indimy isan'andro ny fisariana amin'ny 110 amin'ny iray amin'ny telo amin'ny dimy ary amin'ny fito ora hariva ny fisariana ny combi canal 5/35 kosa dia rahainao amin'ny 10 ora latsaka fefantolakandro afa ihany en bet 261 tara marika efatra fotsiny dia efa manova ny fiainanao l'autobet mihodina ny vitana bet 261 sambatra ery sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery efa nisy zay nahazo ny gros gain na tamin'ny PMU na tamin'ny Sportybet anahoana ny loto fanirinay rehefa mba misy amin'ny lalao dia mba mahazo ndao ary avy hatrany dia hisarika ame avy hatrany tsika ny vala ny fisarihana miaraka tamin'ny police des jeux lalao 450 sika tamin'ny raika amby folo ora maraina dia nahitana ny 13 et 38 50 29 ireo tafiakatra tamin'ny ray kosa 47 49 31 15 ireo tsapaka tamin'ny telo ry zareo 10 31 46 14 ary ny tamin'ny dimy ora hariva 26 18 12 41 omenantsika rapitso toy izao ny valiny amin'ny fito ora hariva saingany 535 voasarika niaraka tamin'ireo anio 18 21 9 3 1
Regny gros gain reny dia hoy izahay hoe tombondala ny azy fa mbola hanody antsika mianakavy ireny gros gain reny ireny fahazahoana lela vola ngezangeza reny atolotra anareo aloha ny soavatsara asa mitafandrimandry manao velomantsika rehetra.